aminareo ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Aza atakalo olona Andriamanitra. Aza atakalo olona Andriamanitra. Izany no mofonaina antsika anio. Jeremia toko faha-17, ny andininy fahadimy hatramin'ny andininy fahavalo. Aza atakalo olona Andriamanitra. Isan'ny anankiray izay nahasaro-piaro an'Andriamanitra ny fanekena izay nataony tamin'ny Israely voafidiny. Nilazany tamin'izany fotoana izany manao hoe, Izaho Andriamanitrareo, ianareo kosa oloko. Tena nihazona ny fanekeny Andriamanitra. Te hihazona mandrakariva ny fifandraisany amin'ny zanak'olombelona Izy, hany ka saro-piaro dia saro-piaro amin'ny vahoaka voafidiny. Tsy mahagaga raha izany ny faminanian'i Jeremia raha milaza fa ho voaozona izay matoky olona, fa hotahiana kosa izay matoky an'Andriamanitra. Nisy fotoana manko nitady firenen-dehibe hianteherana ny zanak'Israely, nitady ireo firenena lazaina fa première puissance mondiale, ireo firenena lehibe tamin'izany nitokiana, nidodododo tany amin'ny Egypta, nandeha tany Babylona, Niantehitra tamin'ireny firenen-dehibe ireny ka niala tamin'Andriamanitra. Asehon'Andriamanitra mazava anefa fa izay miala amin'Izy Andriamanitra dia hialan'ny fitahian'Andriamanitra ihany koa. Izay hiala, izay miala amin'Andriamanitra dia hialan'Izy Andriamanitra ihany koa. Ho tonga tany karakaina. Ho tonga toy ny tany efitra ka tsy hahita na inona na inona. Fitenintsika malagasy azy dia hoe tsy mahita ravina varatra amin'Andriamanitra izay miala aminy. Etsy ankilan'izay dia toa mandeha tsy very maina, toa mamboly voky tsy mamboly voky izay miantehitra amin'Andriamanitra na dia efa tojo ady sarotra aza. Dia indro migoka ny hamamin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, tahaka ny hazo eo amoron-drano izy, ka mahazo tsy mitsahatra ny fitahian'Andriamanitra. Araka izany, tsy azo ampitahaina na oviana na oviana mihitsy ny olona mitoky amina olombelona, miala amin'Andriamanitra, sy ny hoe olona miantehitra amin'Andriamanitra ka tsy manana safidy afa-tsy Andriamanitra. Androany àry, mampianatra antsika ny Soratra Masina hiantehitra amin'Andriamanitra irery ihany, hiantehitra sy hifikitra amin'Andriamanitra irery ihany, tsy hanao ho olona ny Tompontsika, tsy hanakalo olona Ny Andriamanitsika. Ny olona ambara eto fa nofy ihany, mora levona, mbola ho potika ihany koa aza. Ahoana no ianteherana amin'izay mbola mety ho potika? Ahoana no ianteherana amin'izay mety mbola ho levona sy mety ho raraka tahaka ny vovoka ihany? Andriamanitra kosa ilay tsy miova, ilay mafy. Ilay mitoetra tsara, Izy no tokony hianteherantsika. Io Andriamanitra io dia manome antsika amin'ny fotoana ny soa rehetra ilaintsika. Azontsika ampitaina tsara amin'ny Salamo voambaran'ny Salamo voalohany ny ambaran'ny olona izay miantehitra amin'Andriamanitra. Fa olona tsy very mandeha izany, olona manana toky misy ianteherana. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ialao, fadio ny manankina ny fonao amina olombelona. Mety tianao ny vady, fa tsy azonao ianteherana tahaka ny Andriamanitra izany. Mety ho tianao ny ray aman-dreninao izay nikolokolo nahalehibe anao, fa saingy tsy azonao ho asolo an'Andriamanitra na oviana na oviana izany. Mety ho tianao ny mpitarika ny fivavahana, ny ray aman-dreny am-panahy anankiray, saingy tsy azonao atao velively. ny manolo ny toeran'izany ho eo amin'ny toeran'Andriamanitra. Ny haja ho an'izay tokony homena haja, amin'ny maha ray aman-dreny am-panahy azy, amin'ny maha ray aman-dreny niteraka azy, ny fitiavana amin'ny maha vadinao azy, izany no tokony hataonao fa tsy ny hanakalo azy amin'Andriamanitra akory. Tsy azonao atao velively ny manolo ny toeran'Andriamanitra amin'ny olona akaiky anao. Ndao àry aho, aza atakalo olona Andriamanitra. Raha izany mantsy, dia ho lasa toy ny any an-tany efitra, any amin'ny tany karakaina ka tsy hahita na inona na inona ianao. Fa raha mametraka ny fiainanao amin'Andriamanitra, ny tokinao amin'Andriamanitra ianao, dia izao hoe, ho azonao ny fitahiana, eny, ho azonao na dia izay tsy nangatahanao aza. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izay ny amin'ny Teninao izay nomenao anay. Misaotra Anao ny amin'ny fahasoavanao izay momba anay mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Misaotra Anao ny amin'ny fitahiana sesehena izay arotsakao eo amin'ny fiainanay. Misaotra Anao fa lehibe ny anaranao, ry Andriamanitra Tsitoha. Ankehitriny ary, raha mitodika eto anatrehanao izahay, Tompo ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay ny amin'izay rehetra fihodonana nataonay, nanakalozanay Anao Andriamanitra tamina olombelona sy na tamin'ny zavatra hafa koa aza. Fa ankehitriny, ho any amin'iza moa izahay? Fa Ianao irery ihany no manana fiainana mandrakizay. Indro ary, apetrakay Aminao ny ho avinay, ny fiainanay, ny asanay, ny fiharianay, ny momba anay manontolo. Ary amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen.